Rivodrivotra mitsoka isa-maraina, nahatsapako fa mbola fa mitsany hoe mbola velon'aina, mbola manam-potoana ifampizarana, manam-potoana ifampitsarana, satria za tsy tonga lafatra, tsy heniky ny hatsarana. Sedram-piainana mampangitakitaka ary koa feno fitaka, saina mampanahy, alefaso misitaka, sitrany ahay ripaka ny ady-tsaina, alefa misitaka, miatrika fanomana tena mba tsy ho famono tena no eritreretina fa manantena lay andro mahafinaritra andimby ireo fotoan-tsarotra, ka ho tambitamby no solon'ireo darodaroka, fa lay nahary no naka ary koa nanome, ka mahaiza misaotra, mahaiza manararaotra meme. Ny aty tsy lozan-datsa estomany, misy ny ambony dia misy ny ambany, raha malala fa mamy ny miaina, hanaiky anao samboly isalasala. Ity tany fandalovana de manaovany tsara, ataovy ao an-tsaina f'indray miaina, aso tsikitsiky fa de mamy miaina. Ity tany fandalovana de manaovany tsara, ataovy ao an-tsaina f'indray miaina, de aza adino mihitsy fa na mamy fifandaozana na fihaonana na fifaliana fisaonana, tsy azo alavirina ny andrasana amin'ny tsirairay, de mifahaizana maka tsirony. Vonjy maika andretraka mila fanararaotana, fa ny any ankoatra tsy ho takatry ny vinavina. Zay lasany de veloma masina modina, tsy kobra fahafatesana na de fa araka aza filako tapoka, tsisy fampandrenesana. Tokony afehin'ny fotoana fa tsy ho fehezin'ny fotoantsika, misintona tapoka mantsy le hery be tsy mipika. 24 ihany ny isan'io ao anatin-dray andro, fa tsy mihoatra ary tsy latsaka, de raha mbola afaka manatanteraka ny zay tsy mamandrimandry ny saina, le fahafahana ampiasaina na porofona fa mamy ny miaina. Raha mbola misy ny hery ao anaty de midika zany fa mbola misy mivatsy, nefa mety haningotraina na mifihetsika tsara na mifihetsika ratsy. Ity tany fandalovana de manaovany tsara, ataovy ao an-tsaina f'indray miaina, aso tsikitsiky fa de mamy miaina. Ity tany fandalovana de manaovany tsara, ataovy ao an-tsaina f'indray miaina, de aza adino mihitsy fa mamy Araraoty ny miaina. Fitahiny de mbola velon'aina, ka ny hazavany no atao velon'aina, asa de miferinaina fa nezaka nataonao tsy ho very maina. Misy manao soa ny hafa de manao viveriny aina, tsara loatra fa makafana ny mpanararaotra fahatsorana, makafana ny mpanisy vela-pandrika eny amin'ny lalan-kizorana, fa zay alehany any alehany, fa ny aty maka milamina manoloana reo ady mbola ho atrehana. Tsy misy mamotry ny miaina am-pahamendrehana, tsy misy mamotry ny miaina. Ny aty ny hafaliana zarazaraina, ny fitia tsy ampifilafilaina, fa misy foana rehefa ilaina. Tsy mitanondrika amin'ny fanakiviana tsy misy fotony, maka milamina de ny fiainana tsy asarotina, zay miseho eo akana tsirony hatramin'ny potipotiny. Ity tany fandalovana de manaovany tsara, ataovy ao an-tsaina f'indray miaina, aso tsikitsiky fa de mamy miaina. Ity tany fandalovana de manaovany tsara, ataovy ao an-tsaina f'indray miaina, de aza adino mihitsy fa mamy miaina. Ity tany fandalovana de manaovany tsara, ataovy ao an-tsaina f'indray miaina, aso tsikitsiky fa de mamy miaina. Ity tany fandalovana de manaovany tsara, ataovy ao an-tsaina f'indray miaina, de aza adino mihitsy fa mamy miaina.